Ovanovana tombaneza ka mifivoaran'ny mpilalao tsirairay eo aminy. Sy fampizarana azy ireo hiatrika fifaninanana dia nanao lalao ara-piralahiana tamin'ny ekipan'ny 4 efa ala soratena kianja ny sabotsy maraina teo ny ekipan'ny Netfoot. Samy niakatra kianja tamin'ity lalao ity avokoa ireo skotstona misy rehetra. Ao amin'ity sekolim-baolina kitra ity nanomboka tamin'ny U16 hatramin'ny U17. Tamin'ny ankapobeny dia tsara ny vokatra ho an'ny ekipan'ny Netfoot tamin'ity fionany ity. Tanjon'ity sekoly ity moa ny hamoaka taleta vaovao amin'ny sehatry ny baolina kitra malagasy raha ny nambaran'ny tompona andraikitra voalohany eo aminy dia irivo manatsoa izany. Ya, Netfoot eo amin'ny efataona izy zany mitsangana ny efataona katsoko zao. Raha ny tanjona ny ekola Netfoot zany tena marina dia mba ananakizy tsara. Anakizy feno satria raha nanganana ny Netfoot zany dia kizy nanomboka teo amin'ny folo taona teo no nanomboka nyraisina ry zareo ireo a. Amin'izao zany izy efa manomboka efa 15 ans izany zao, zany hoe tsy nandray akoatra an'izay zany zay fa kizy kely mihitsy no niformena dia zay nomena zay zavatra azo nomena zay tsy hananan'ny akizy sasany. Ny tanjona amin'ity farany taona ity zany dia angamba nefa mita ny taona ity zay fa ny mieritreritra zay a fa anana tanjona tsaratsara kokoa tamin'ity zany Netfoot raha tena mantsy nanao championnat zay a dia tafiditra 4 premier zany zay dia mangetreritra fa ho premier mihitsy ny amin'ny herintaona. Mahatsiaro tsy amin'ny fifaninana tokoa mantsy ny ekipa mitaiza sokajy zandry ny tahaka itony noho ny tsy fisian'ny hetsika ofisialy manokana natokana ho azy ireo eto Analamanga. Any ka tozary mionina amin'ny fanaovana lalao fitsapana sy ara-piralahiana tahaka izao hatrany izy ireo. Ny fikolokoloana ireny tanketsy ireny anefa no antoka azahoana fahombiazana eo amin'ny taranja iray. Iza tokoa moa ny mahalala raha ny zanakely eo amin'ny Netfoot tahaka angonantenaina, Jordi, Santi, Rikel, Vaza sy ireo namany hafa no isongadina ka hitondra ny ekipam-pirenena malagasy any amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany any aoriana any.